Fa tutus, ni fara ni remando la sateo, ni fedina tupndaka ni section na itatanarivo renivohitra. Vohitra ho tupndaka ny 3 faia ambalavao isotra. Rehefa nandresy ny kosma tamin'ny 17 no enina, amitondra fanazavana hatrany ny filohan'ny section Antananarivo renivohitra rakotonandrasana Gilbert mahakasika an'izay fedinan'ny tompondakany sy ny toen'ny fifaninanana aorianan'izay fahavitan'ny fedinan'ny tompondaka izay. Nanahirana nefa ny rampitantana moa tsy tokony hitarahitana menako epaka satria izay ny maropitantana mpitantana ny kaja eny voninahitra ny section n'Antananarivo renivohitra zay tariky satria fitazao matsara zany rofo nitoaka amin'ny tendany no nahatonga ny olona marobe zany tonga marobe ny olona ame voninahitra ny section n'Antananarivo sy ny ligina analamana sorana voalohany aloha ny madarenina afaka nanome anay antika antsy ity zany ahafahana mbanatanteraka zao balao zao isaorana lehibe mihitsy ny madarelina anafahana nanatotosany zao lalao zao ary isaorana ihany keo ny ligina analamanga zay nanome tanana ny section Antananarivo renivohitra tsy namela irery ny section Antananarivo renivohitra fa rehefa section tamatamiy dia mazava ho azy izy no ray aman-dreny pia section tsy naverany irery ny section fa dia enikaza eny voninahitra misaotra ny ligina analamanga prefectura ihany. Inona ny tohiny zany zao hoan'ny section Antananarivo? Tohiny dia mbola manara loatra zay satria mbola ho avy ny deuxième sy ny troisième ary tsy maintsy ohatra latsa-danja aloha izao mihitsy ny tondranay azy anomezanay voninahitra sy anomezanay zany fahaiza manao hoe zao rehefa mitantana vetera rakotondrandrasana zay mitarika ny section Antananarivo renivohitra hoe amme lanja nyity tontolo mpanatanjahantena zay matimatesa ny rehetrarehetra ty ka ao taminay zay moa nananan'le slogan hoe zay tsy mba andoa fa anova ho vainay marina ny tontolo hoe menika eto amin'ny tanàna Antananarivo satria io no lalao zay anisan'ny matimatesa.